Ampifaliana mandrakariva ny avara malala no azontsika miona ampifaliana tsy zao fampizara mofonaina ary mifampahery koa rehetra azontsika sakafo mpanandray amin'ity anio ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanak'indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 20 Febroary 2024 banjinantsika ireo hevitra hoe mampitandrina ny didiny Andriamanitra. Andeha riavana iteran'Andriamanitra isika. Jehovah, efa nandinika ahy ianao ka mahalala. Ianao no mahalala ny fipetrako sy fitsangako sady mahafantatra ny hevitra eny lavitra eny. Voadinikeo ny toetro na mandeha aho na mandry ary fantatrao tsara ny alehako rehetra. Fa ianao no naharo ny voko na mola vola atao akibondrenika ianao iteranao aho. Fa mahatahotra sy mahatalanjo nanaovanao ahy. Magaga ny asanao ary fantatry ny fanahiko marimarina izany. Amen. Ivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitra io, Andriamanitra fitiavana ianao sady ilay teny tonga nofo tao amin'i Jesosy Kristy ary mpandresy ny fahavalonao rehetra. Midera sy mankalaza ny anaranao masina izay Tompo. Mivavaka aminao. Tompo, malohana ny fahalemenay dia mangataka famindramponao. Mamindra fo aminay ary mamela ny heliko ahy. Hafa ao izay. Feo ny fananao masina izay anazavanay. Ny fanambarany teninao izay hovakina aminay. Amantarana ny sitraponao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay no angatahanay sy anaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ravana malala nofonaina antsika amin'ity ity dia hitanao amin'ny bokin'ny Apokalipsy. Apokalipsy toko 12 manomboka ny 7:11 ka hatramin'ny toko 7:11 ny 9 tapany voalohany. Hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo izany. Ary rehefa hita ilay drakona fa nazera tamin'ny tany izy dia nanenjika ilay vehivavy niteraka ny zazalahy izy. Ary ilay vehivavy nomena ny elatra roa amin'ny voromahery lehibe andinany ho any anefitra, ho any amin'ny fitoerana izay taizana azy fetrandro iray sy fetrandro roa ary atsasaky ny fetrandro
mba tsy ho hitan'ilay menarana izy. Ary ilay menarana namoaka rano tamin'ny vava tondrika anaraka ravehivavy mba indosondrika izy. Nefa ny tany namonjy ravehivavy fa ny vava ny tany tia nitelona ny drika izay navoaka ny dragona tamin'ny vavany. Dia tezatra amin'ilay vehivavy ny dragona ka lasa nandeha hiady tamin'ny zanany sisa izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan'i Jesosy. Ary nitsangana teo ambony fasiky ny ranomasina izy. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, miteninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ho aminao trano ny fiadanana amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika mba ho sakafo-panao anao ny amin'izany fiadanana amin'ny tompo izany. Mofonaina novakina tamintsika ka intsika teo dia ny bokin'ny Apokalipsy 12, ny andininy 7 ka hatramin'ny 7 andiny voalohany tapa voalohany. Ony voalazo ny andiny 7. Dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona ka lasa nandeha hiady tamin'ny zanany sisa izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan'i Jesosy. Mitana sady mankahela antsika ty andeseo masiny ty hoe tandremo hatrany didin'Andriamanitra na dia anenjehany fahavalon'i Jesosy azy izany. Tandremo hatrany didin'Andriamanitra na dia anenjehany fahavalon'i Jesosy azy izany. Rehefa mamaky ny Apokalipsy izay tsy azo raisina raha-baky teny isika ry havana, dia mahatakatra fa tao anatin'ny vanim-potoana ny fanenjehana mivaivay no nanratana azy. Tao anatina fampioriana miatra amanaina mihitsy azy ho an'izay mivavaka amin'i Jesosy Kristy na lazaina amin'ny teny hoe kristiana. Nisy ny alan-daharana, nisy ny taona fanataona angatsika, fa nisy koa anefa ireo tena nahajoro tamin'ny finoana ka tsy niala tamin'izany na inona natao azy ireo. Eny, fa na dia niatra tamanaina aza ny fanenjehana. Tao amintsika ry havana, ahazona ny tenin'Andriamanitra sy niorina amin'ny finoana hatrany, na dia miamafy azy na amin'ny endry vatana na ankolaka ny fanenjehana ny vavahana kristiana. Tsy eto amintsika ihany fa maneran-tany mihitsy izany. Fa inona zavatra faharoa ambaran'ny Jona? Miantoka amin'ny famonjena izany ry havana. Miantoka amin'ny famonjena izany ny hafitandremanao ny didin'Andriamanitra. Raha manao dingan-dafy isika, manohy mamaky ty boky ny fanambarany ity, dia hita fa ireo izay mahatana hatramin'ny farany ny finoana no mandova amin'ny fiainana marak'izay. Miararo anatin'izany fa ny faharetana amin'ny fanaranan'i Jesosy Kristy izay tenin'Andriamanitra tonga noforateo sy fiazona amin'ny finoana azy ihany no nanantsika anjara amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry. Mazava teny Jesosy, ary ho alan'ny olona rehetra ianareo no ny anarana, nefa tsisy overina dia singamboly iray eo amin'ny lohanareo azy, ny faharetanareo no hatananareo ny ainareo. Ry havana malala, zava-dehibe izay nambaran'ny tenin'Andriamanitra any ary ny faharetantsika mitandrina ny didin'Andriamanitra mba azontsika ny fanjakany lanitra. Saina izany ry havana, raisindray dia an'Andriamanitra ny voninahitra. Andeha hivavaka isika. Tompo, saotra ny mofinaina nomenao izay nitaona sady mankahery anay hitandrina hatrany ny didinao Andriamanitra, na dia anenjehan'ny fahavalon'i Jesosy azy, fa miantoka amin'ny famonjena izany. Tompo, mameraka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary anam-pahefana amin'izany, hanehoana ny fandraisanay ho tahaka ny an'ny Kristy. Tompo, tahiry manana raikitra amin'ny fitsaboana, hankanasanareo marary mila ny vavakay, ampirizanao ireo manamanjo, anohanao ireo mareo zokiolona sy sahirana, sy tahinao ny fiazakazanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio firenenay, ka hiasa mahery ny fananao masina amin'ireo tompona raiki-panjakana sy ny vahoaka malagasy, hanana fahendrena ny amin'ny fampandrosoana ny firenena. Ny vavakay dia ataony anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anay sy mpamonjy anay, sady efa nampiandrinay koa ny vavaka manao hoe: ka na eo izay ny an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny anio izy sahaza aonay, ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana nitozana tolotra anao anaran'i Jesosy Kristy. I Jehovah ampiaro anao, i Jehovah mifelofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba melanao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaranao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao izy. Jehovah hiaranao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen.
teo n'Andriamanitra ery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.